Miavana malalon'ny tompo, ny malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ao amintsika manankarivana eny fiatana. Ivavaka sika. Sotranao zay raha eo noho ny amin'ny andro zoma 5 Aogositra 2022 izay hanomezanao anay indray ny sakafo sazanay anio dia nofinaina sy volahatra ao anay. Koa an'ity izay no tompo miteny aminay indray fa isak'izay miteny ianao dia maro fiainanao anay. Isak'izay miteny ianao dia manadio anay. Isak'izay miteny ianao dia mampatanjaka ny fonay. Ka miteny eny ianao tompo araka ny fombanao fa mangetahitanao ny fananay. Amin'ny anaranao Ray Zanak'Afana Masina, naovana izany fanakisana. Amen. Amin'ity andro zoma 5 Aogositra ity ry havana dia ny Kolosianina 2 sy ny amin'ny 7 ka hatramin'ny 15 no anjara mafinainao antsika. Kolosianina 2 ka hatramin'ny 15 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izany no lazaiko fa ndao isy ampadiso hevitra anareo amin'ny teny toa marina, fa na dia tsy manatrika anareo amin'ny nofo aza aho, dia manatrika anareo ihany amin'ny fanahy ka mifaly sy mijery ny filaminanareo sy ny tsy fivoahan'ny fonareo an'i Kristy. Ho tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy tompo dia mandehanao aminy ary izany koa ka mamaka tsara mirona mafy aminy, tafatoetra amin'ny finoana toy ny efa nampianarina anareo ka mazoto mitombo amin'izany amin'izao. Tandremo fa ndao misy malasa anareo babony amin'ny filozofia sy ny famitahana foana araka ny fampianarana voatolotry ny razana, araka ny abidia-pianarana izao tontolo izao, fa tsy araka ny Kristy, fa ao amin'ny tenany no toeran'ny fahafenoan'ny fomba n'Andriamanitra rehetra, ary anareo dia tanteraka aminy, ary izy ny lohan'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra. Atao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tenany nofo dia tamin'ny famorana Kristy. Fa niarana rivana taminareo tamin'ny batisa, izay narahanareo natsangana tamin'ny tro noho ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Ary anareo izay efa maty ny fahatsoanareo sy ny tsy fifohan'ny nofonareo dia novolony niaraka tamin'ny Kristy. Rehefa navela ny fahatsoantsika rehetra amin'ny vonoany soratana ny didy izay nipangatsika, dia nisorony teo amin'ny mitsy izany ka nombonina tamin'ny hazo-fijaliana, ary nisorony teo amin'ny tenany ny fanapahana, ny fahefana, ary ny hazo-fijaliana dia naseho miarihary ny fitondrana toy ny fanao izay avy nandresy. Ay masino manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Hita amin'ity lahatsoratra masina ity havana dia mahavelom-bolo ny tsy fivoahan'ny finoana kristianina tany Kolosia. Tany Kolosia. Kristianina Kolosianina dia tsy fivoahan'ny finoana an'i Kristy. Tsy fivoahan'ny finoana an'i Kristy. 5 tapany farany. Ny tsy fivoahan'ny finoana an'i Kristy. Ao amin'izany tokoa anie ny finoako sy ny fonao. Tsy ovo ny fonao an'i Kristy. Satria iza moa ty Kristy ity? Hazavainy ity lahatsoratra masina ity fa i Kristy io no nitoerany fahafenoan'ny fomba n'Andriamanitra rehetra. Eo amin'ny 5 misy an'izany. Nitoerany fahafenoan'ny fomba n'Andriamanitra rehetra. Ao amin'ity Kristy ity koa no mahatonga sy mahatonga anao tanteraka. 10 tapany faharoa misy izany. Ary ao amin'ity Kristy ity koa namonoana ny fahatsoko sy ny fahatsoanao. Ary ao amin'ny Kristy koa nananganana sy nanangananao ny Zanak'Andriamanitra, ny fontsika, ny asan'Andriamanitra izay nanangana an'i Kristy tamin'ny maty. Satria tsika rehefa atao batisa amin'ny anaran'i Kristy dia atao batisa amin'ny fahafatesan'i Kristy dia niara-vono tamin'i Kristy tsika.
niagana levina taminy ary niagana tsangana taminy any ny fisanary dia milaza mihitsy niagana petra ny anan-danitra ao amin'ny Kristy koa aokatsika tsy ala amin'izany fotoanan'ny Kristy zany ifikitra tsara amin'izany fotoanan'ny Kristy zany. Mahafinaritra be ny fomelasan'ny apôstôly Paoly eto amin'ity lahatsoratra masina ity mandehana amin'ny Kristy araka izany koa ianareo ka mamaka tsara miorina mafy aminy tafatoetra amin'ny vono izay efa nampanarina anareo dia mazoto ity ambany kely ery amin'ny votopety dia misy ray kely hoe mazoto eo amin'ny andininy fahafito tapany farany mazoto izany hoe mitombo amin'izany mitombo amin'ny fandehanana amin'ny Kristy mitombo amin'ny fakana fakatsara amin'ny Kristy mitombo amin'ny firenena mafy amin'ny Kristy ary tsy miala amin'ny Kristy fa mitoetra tsara ao satria ro avy Kristy ena momba ny lanitra dia mbola ao amin'ny Kristy ihany ve tsika fa raha ao amin'ny Kristy tsika dia Jesosy Kristy efa natoky tamin'ny farany ianao dia midira amin'ny fifaliana efa natoky tamin'ny tsiny ianao dia nahitra tamin'ny farany koa dia midira amin'ny fifaliana tokoa koa tandremo sao misy mampianatsika amin'ny Kristy fa raha tafasaraka amin'ny Kristy tsika dia filazantsara tsy mahay manao na inona ary ihany avelan'ny Kristy dia fanamelohana ny ihany fa amin'ny Kristy kosa dia tsy misy fanamelohana fa mikiambana mikiryavana miteza zasy ianao tsy ova amin'ny finoanan'ny Kristy tsy ala amin'ny Kristy ary faka tsara amin'ny Kristy toetra tsara amin'ny Kristy aka ny afatry ny synodà lehibe farany teo miorena tsara asa toy izany tokoa anie ny finoko sy ny finonao sy fiainantsika amin'ny fanarahana Kristy hatramin'ny farany. Amen. Velom-piterana anao izay raha eo fa nampianatra zava-dehibe tamin'ny indray ianao tamin'ny finon'ireo kristianina tany Kolosy ny tsy fivoahan'ny finoany amin'ny Kristy mba ataovao amin'izany koa ny finoany zanaky ny fiangonana Efitsikema rehetra ila ny Efitsikema Anosiatepoina amanina moa ny malagasy rehetra tompo izay nanaiky anao Kristy mba tsy hivadika aminao mba hitoetra aminao hiazana ny fononanao satria raha ho avy ianao eny ambony lanitra te hanontany izy moa hita fonona ety ambony tany va ataovy amin'izany fonona ety ambony satria kanamisy amin'izay na manana teny fiainana amin'izay isitrakay ny ary vavaka hoe mianay izay mindanitra masinany anaranao mitongany ny fanjakanao ataony ny sitraponao dia tany taky ny danitra minaniny amina sahazo anay amamelany erikay tahaka namelanay izay menika taminay aza mitondra ny fakampanahy fa minafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana siniry avy nahitra manakizay amen. Tanterahany avy nilina amintsika anie zao tontolo andro izay tonona amin'ny anarany ray zanak'afana masina izao. Fiadanana anie rahalahy ary fitiavana mampifonona avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavana eo amin'izay rehetra tiany Jesosy Kristy tomponsika amin'ny fitiavana tsy mety dia mitomera tsara amin'ny Kristy ambara-piavan'ny Kristy amin'ny amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra rery ihany amin'ny anarany ray zanak'afana masina amen.